Ampifaliana hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy no ionana amintsika rehetra izay mpanaraka ny fandarana l'invité du zoma miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasantsika indray anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Tsy adino hatrany akoatra ny eto Antananarivo ny miarabantsika izay manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny Radio Plus 100.2 FM eto Antananarivo izay torak'izay koa ny any Fort Dauphin, ny any Ambilobe ary ny any Antsoy izay manaraka ny fandarantsika amin'ny alalan'ny ny onjapeo amin'ny alalan'ny fahitalavitra moa ny any Mananjary, Toliary, Fianarantsoa, Tomasina, ny any Antsiranana ary io moa misy fitarainana amin'izao fotoana izao hoe ny any Majanga dia tsy mandefa ny fandarana l'invité du zoma intsony. Ny televiziona tsy miankina M3 TV izay mpiara-miasa amintsika mandefa ny fandarana efa mijery akaiky ny mikasika an'izay ny tompona andraikitra amin'izao fotoana izao. Tsy adino ihany koa ny miarabantsika rehetra any mpitandranomasina rehetra manerana an'izao tontolo izao hatrany Japon ka hatrany Chine, hatrany Canada ka hatrany Etats-Unis, ny any Italia, Suisse, Allemagne, Malta, Suisse, teneniko daholo ihany ny any Norvège, ny any Frantsa ary ny atsy Maurice, atsy Nosy la Réunion, ny any Dubai, ny any amin'ny faritra rehetra manerana an'izao tontolo izao ialana tsiny izay adino miarabantsika rehetra teratany Malagasy any rehetra any. Amin'ity androany ity ny vahinintsika izay sady miarahabanao a tompokoa no mialatsiny tamin'ny fiovan'ny fandarantsika tamin'ny herin'ny anuito izao a dia tsy izy izany fa professeur Blanche Nirina Richard izay mpampianatra toekarena na ekonomia eny amin'ny oniversité an'Antananarivo. Miarabanao tompoko a dia misaotra anao nanaikina sain'ny fandarana l'invité du zoma. Faly miarabanao ramatoa ny tianareany, faly miarahaba anareo rehetra miara-miasa amin'ny atao amin'ny l'invité du zoma sy ny TV Plus ray manontolo. Faly miaraba antsika rehetra manaraka an'izao fandaharana izao ihany koa ary mamela ianareo izany a iaraba manokana ireo mpikambana rehetra ao anatin'ny CSRN manerana ny nosy ary ny any ivelany rehetra ny ampitandranomasina ihany koa. Araka ny teneniko teo hoe mialatsiny satria niteraka resabe ihany satria ianao efa voalaza tamin'ny heriny a ny antso anao a nanasanao atao anatin'ny fandarana kanjo nisy fiovana tapoka. Tsara ho fantatry ny mpanaraka ny fandarana ihany hoe rehefa manao fandarana ohatra izao tsika dia miantso olona maromaro arakarak'izay hoe iza no mamaly a dia efa narosontsika amin'ny professeur Blanche no nivaly ny teny Ambotsiroatra dia niera manokana tamintsika hoe afaka avadika kely ve a ataontsika amin'ny heriny ny fandaharana dia izay no natonga ny fanovana tamin'ny heriny anio a fantatrintsika fa ny filohan'ny tetezamita tamin'izay fotoana izay no vahiny ny fandaharana. Mangataka minitra kely vitsivitsy aminao a professeur Blanche Richard, iresaka fanamariana kely vitsivitsy alohan'ny anomboantsika ny fandaharana. Ny voalohany ny mahakasika an'izay ngamba dia voalohany aloha fisaorana ny mpanao gazety namana rehetra sy ny mpakafy ny TV Plus ny olom-pirenena tsirairay avy izay nanoana sy nankahery ny TV Plus tao anatin'la fotoana somary sarotsarotra nisiny ny ataontsika hoe fifandirana tamin'ny ministry ny serasera farany teo a isaorana manokana ny syndikan'ny mpanao gazety malagasy izay namoaka fanambarana fanohanana ny TV Plus sy ny mpanao gazety sy ny fahafahan'ny asa fanaovan-gazety amin'ny ankapobeny a tao anatin'izay fotoana sarotra izay mbola mitomo izany amin'izao fotoana izao. Ny faharoa mikasika ny sondage izay niteraka resa be tokoa ary ho resantsika amin'ny vahiny androany a dia nisy ny fanamariana avy any amintsika ny amin'ny hoe sao dia mba tsy tokony a SMS surtaxé izany hoe andoavana vola mbola amboniny a no atao amin'la sondage ataontsika eto. Dia iny moa hojerentsika manokana satria amin'ny alalan'io laharantaroby a izay anaovantsika andefasantsika ny SMS io ny hahafahantsika tonga dia manintsana an'izay SMS miverina indrona ohatr'izany mba hahafahana mametraka koa hoe laharantaroby iray a manome valiteny anankiray. Ny hojerena moa ny mikasika ny andaminantsika an'izay miaraka amin'ireo mpandraharaha ireo hoe afaka mety mahazo an'la numero mametraka an'izay ve tsika nefa tsy andoavam-bola amboniny. Ny faharoa mbola mikasika ny sondage ihany a tsy iverina miresabe amin'ny intsony afa ny vahiny ngamba rehefa avy eo mpampianatra eny amin'ny oniversité manana ny heviny izy a mikasika ny resaka sondage fa tsika miteny foana hoe aza atao sondage ny anarany zazany miteny hoe okatsika tsy ho voafatotry le
teny hoe sondage ny zava-dehibe a dia misy fanehoan-kevitra fa tsy hoe rehefa sondage dia tokony ho zavatra matianina ka tsika nge mahafantatra hoe inona le fepetra anaovantsika azy eto dia resaka sms ary za mamerina ihany a tsy mbola nitenytsika hoe azo antoka zato isanjato io fa fanehoan-kevitra ohatra ny fanehoan-kevitra rehetra ary za aza gaga saika mba somary falifaly ihany a hoe ny tv plus ny nanao ny sondage voalohany ay rehefa nijery a tsy ny tv plus ny nanao ny sondage voalohany fa na ny hainao manjery a eto andrenivohitra aza misy manao amin'ny internet moa zany a reo le ataontsika hoe média en ligne ireo a dia manana manao sondage daholo fa mety hoe kelikely ngamba ny impact an'le izy satria amin'ny internet a no anaovan'zareo azy fa ny tv plus zany nahitan'le hevitra hoe sms zay mbola veriko ihany a tsy miteny a hoe ny vahoaka malagasy rehetra akory no maneho ny heviny amin'ny alalan'io sms io zay mivoalohany faharoa mikasika ny antso atarobi zay ataontsika amin'ny demokrasia mivantana ao amin'ny radio plus 100.2 fm nisy nangataka ihany ko hoe mba ataovy tsy andoavam-bola le antso atarobi atao amin'io zany rehetrarehetra zany a miankina amin'ilay mpandraharaha reo a efa taony fifampidiniana miaraka amindry zareo amin'izao fotoany izao fa treto aloha dia andoavam-bola ny fidirana amin'ny antso atarobi rehetra dia hojerena mikasika an'izay fa na izanona tsy zany ny tiako apetraka misy ny mitady hisompatra amin'io antso atarobi izay tanterahana amin'ny radio plus io a ny antony dia hita mihitsy hoe misy olona manao fanahiniana na efa tenenina azy hoe tsika dia tokony ao anatin'ny fifanajana tanteraka zay le hoe demokrasia mba fianarana ihany koa ny ataontsika ao ao anatina fifanajana ary tsy manontonina anaran'olona indrindra amin'ny zavatra tsy ohatra hoe dosie tsy azonao antoka ny zavatra hitenenanao azy dia mbola misy manao fanahiniana foana ary zay no mahatonga n'la fanapahana ny antso atarobia rehetra ao anatin'izay satria apetrakitsika fifanajana fanehoan-kevitra no atao ao a ny hevitra no ampidiana fa tsy ny olona akory dia miezaka mianatra an'izay tsika dia izay ny fanamariana entiko a amin'ity androany ity mikasika ny sondage moa zany a ny fanontaniana napetrakitsika tamin'ny heriny dia hoe mino ve ianao fa isy tokoa ny fifidianana amin'n'ity taona ity dia ny namaly hoe eny zany hoe mieritreritra fa isy ny fifidianana dia natratra 0.36% isanjato na 40.36% ary ny teny hoe tsia tsy mino izy zany fa isy ny fifidianana dia 5.56% na 59.64% alefako enete netsefatsefana eny moa ny fanontaniana manaraka ho arahantsika mba tsy hifangaro be lizy sady a manjary lava loatra amin'ny teny fa professeur Blanche Richard ny fanontaniako voalohany angamba mahakasika an'izay resaka sondage niteraka resabe izay a ahoana ny hevitra olo manoloanan'io ary indrindraindrindra koa ny tena tiako hidirana mikasika an'la fanontaniana satria hitantsika ny zavatra misy amin'izao fotoana izao azo lazaina hoe ny lefitra ny eo anivon'ny fiadidiana ny tetezamita tamin'la daty raha nizingizina tany amboloana hoe tsekeny io fihemorana io a tamin'ny alalan'ny andriamatoa Norbert Lalaratsiraonana dia nilaza ny teo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika rehefa nihona tamin'ny senita sy ny fianakaviambe iraisam-pirenena hoe ekena izy ireo ihany le daty a na emitra midika ve zany fa misy soritsoritra fivoahana amin'ny kristysika ary indrindraindrindra ho tanteraka ihany ve zany le fifidianana ka tonga amin'la fanontaniana napetraka tamin'ny sondage hoe raha ianao ve professeur Blanche Richard mino fa tena isy tokoa ny fifidianana amin'ity taona 3.5% ity ny sondage aloha ngamba no asiako teny voalohany indrindrany io zany dia tsy azo hoedinikevitra raha matohany tiana realy fa rehefa manao sondage ianao a dia tsy maintsy misy fiatraikany ny valin'ny sondage ataonao na amin'ny opinion publika zany na amin'ny mpanao politika koa amin'ny décideur rehetra amin'ny ankapobeany a amin'izay décision raisiny dia mazava ho azy moa fa mipetraka izay fiatraikan'izay na dia fantatra ary fa ny sondage a dia limité dans le temps dans l'espace ary mazava tsara mihitsiny hoe inona lay échantillon sy la méthode nampiasaina nefany a nazanona tsy zany ary dia io sondage io arak'izay nyteneniko izay hoe misy fiatraikany any amin'ny opinion'ny olona na dia hoe tsy extrapolable ary dia mety manahirana ary mety dangereux mihitsy ary zany indrindraindrindra moa zany rehefa hoe fotoana vitsivitsy alohan'ny fifidianana ohatra na fotoana vitsivitsy alohan'ny angalana décision goavana anankiray
za manokana zany sosikevitra omeko anao aza mamoaka valany sondage mamoa pronostika pronostika avoaka na koa ngamba ny fanontaniana ny tena nanahirana ny olona izahana hoe fanontaniana teo mantsy ohatrany mipetraka amin'ny ady hevitra le ady mivantana eo amin'ny andriamatoa marikaravalomanana sy andriamatoa andrajoelona foana le fanontaniana ary de tena niakatra avy de avy tokoa le sms voaray a dia tany ny hita hoe tena nanahirana ny olona le valiny a satria araka ny ambara hoe tsy afaka manapirofontsika hoe azo antoka zato isanjato le vokatry ny fanehoan-kevitra zay ny ataoko hoe le sondage ngambany professeur blanche manahirana ny olona le teny ampiasaina hoe sondage kanefany fanehoan-kevitra tsotra ohatra ny fanehoan-kevitra fa hoe tsy mampiasa ny fomba siantifika dia zay manahirana azy le tena nyteneninao teo ny tena manahirana angambany tsy hoe manahirana moa fa ohatrany hevitra rehetra d'actualité mafana ary indrindraindrindra koa hoe anatin'ny krizy tahaka an'izao dia mazava ho azy fa mety manohina ny an-daniny sy ny ankilany ary nefany a la hevitra faran'izay mafana reny no tsara azahoana ny hevitry ny olona ary zay tsika moa mikatsaka ny demokrasia dia zay indrindra nefa nytadiavina inona ny hevitry ny olona fa bon veriko indray moa hoe azany valin'ny sondage avoaka manaova pronostika voain'ny pronostika ia raha zah indray nametrahana an'la fanontaniana ny fifidianana dia tanteraka raha toa ka tanteraka avokoa ny fikarakarana ara-teknika ataon'ny senita zany nefany dia tsy ho tanteraka raha toa ka tsy azon'ny senita avokoa ireo famatsiam-bola avy any velany indrindraindrindra fantatsika tsara mantsy fa ny fitondrana malagasy a dia tsy mahazaka zato isanjato izany enti-manana rehetra ilaina amin'ny fikarakarana ny fifidianana izany lehibe dia lehibe mihitsiny zany la condition hoe tonga ny famatsiam-bola avy any ivelany ho fanampianantsika raha ny haintsika zany ny vaovao isan-karazany a tsy ampy 3 millions de dollars amin'izao fotoana zao ny vola ary nanao antsoavy moa ny représentant ny pnuda teto amintsika ny androtsahan'ireo firenena isan-karazany izay nanome toko fa an'olo tanana amin'izany famatsiam-bola izany ny tsara homariana nefa dia ny famatsiam-bola ny olona avy any velany a dia conditionneny amin'ny fanatanterahana ny feuille de route ary tsy mivoaka indray mandeha izy io fa par tranche ary ny famoahana ny tranche koa ary zany a dia mety suspendu raha toa ka tsy tanteraka zany la condition zay zany moa no napetraky izy ireo raha jerena ny ara-teknika ny zavatra anankiray zany tena notsindrinny senita miaraka amin'ny représentant pneu da ohatra fotsiny a dia ireo mpifidy amin'izao fotoana zao ozy a dia misy 880 000 ny mpifidy mbola tsy ao anatin'ny liste ny ministeran'ny ati-tany ny tokony manome karapanondro ny olona milaza moa zany ny ministra koa hoe tao anatin'ny roa taona 2010-2012 nisy 2,5 million ny olona efa namena karapanondro ao anatin'ny ray taona zany a dia mety hoe 1,250,000 raha ohatra ny jerentsika le hoe inscription any amin'ny liste électoral daty farany 7 avril mandrapatonga ny 7 avril zany manana apeupres tsika 2 mois tapataona nefany a 625,000 ny olona ho voasoratra ao mila manamafy ny asany zany na ny ati-tany na ny senita mba hatrarana nio défi zay napetraky ny senita miaraka amin'ny communauté internationale io hoe ny maximum ny électeur no tokony ho voasoratra any anatin'ny liste électoral mbola azao tokisana ve ny senita amin'izao satria io ary izy io nanana firy volana nanomanana ny hemitra noho ny hoe lafin'ny teknika zay nge mahatonga ny fanontaniana professeur blanche ny amin'ny professeur blanche richard ny amin'le hoe izy tokoa ve la fifidianana satria ohatrany hoe raha ny zavatra nisy la daty mihemitra mihemitra ny senita milaza fa hoe tsy tanteraka la izy tsy maintsy nahemitra noho ny lafin'ny teknika dia inona indray ny zavatra hitranga rehefa tonga zany ny tetiandro rehetrarehetra avoaka zany hoe zao ny fotoana tokony ifarananny lisim-pifidianana zao ny fametrahana ny tena nahatonga resabe a dia satria nisy fotoana ny senita kosa dia efa niteny hoe vonina izahay ara-teknika vonina izay a anao ny fifidianana
eo ane mipetraka le olana nefa rehefa avy eo a io lafi ny ara-teknika io indrindra nefa noho nolazaina fa tsy nahavonina azy a ary natonga ny fanemorana ny daty sasany dia mihevitra fa tokony mametraka amin'ny mangarahara ny senita mba hanarenana an'izay hoe toky very amin'izay hoe ao anatin'la pasema zay ny soniavitsinka inona daolo ireo activité isan-karazany dans le temps satria io programme dans le temps inona ny budget ilaina amin'izany ary inona ny vola efa eo ampelatanany ka nampiasainy na nataterahany a an'la izy angambany amin'izay fotoana izay any dia mba ny olona rehetra zany a ohatrany hoe tsy dia anana ahiay firy loatra fa rehefa mamaly an'izay fanontaninan'izay tsika na iemitra io na mbola iemitra io za aloha dia miteny hoety tokony iemitra io ny tanjona tena tratrarytsika dia hoe fifidianana ekeny rehetra zany hoe zay vala ny fifidianana mivoakeo a dia tsy tokony ho kianina intsony azo kianina intsony zay zany ny tena tanjona ka zay misy lafin'ny teknika dia misy lafin'ny politika ny mety hoe anekeniny rehetra n'la fifidianana ary eo nyfantaniana professeur blanche richard hoe tena lafin'ny teknika tokoa ve sa la lafin'ny politika ny tena mbola maneriny a ny sinita ny emitra satria mbola ao anatin'ny adihevitra ny atramin'izao namaky gazety a zao androany a miseho isan'andro ny resaka n'le hoe ny vondrona afrikana nametraka hoe ny fanesorana ny sazy amin'ny fitondrana tetezamita le sazy le olona sivy amin'nyzato le hoe tsy mahazo mivoaka madagasikara sy ny sisy ireny a takalony iny dia ny famerenana an'andriamatoa marikaravalomanana eto madagasikara zany hoe na ny fepetra politika ane mbola tsy feno e maro ny fepetra mipetraka araka ny tenentsika teo voafaritra ao anatin'ny feu de route ny akamarony ary raha ohatrany zany hoe aravinareo fepetrareo a dia tsotra ihany misy ny fitoniana ary misy ny fifanarahana ny tenenina teto foana le hoe malgasy eo malgasy le fifidianana ekeny rehetra hoe incontestable zany ny valiny mivoaka eo raha jerena akaiky dia ny lafiny anankitelo indray ny ijereko azy hoe inona daholo ariny a ny lafiny mety anankianana ny valiteny eo eo zany aloha la mpifidy efa nyresantsika moa teo zany le hoe olona anatin'ny lisy mpifidianana ny défi a maximum ny olona no voasoratra anatin'ny lisitra dikan'izay zany hoe ny maximum ny olona manana zo hifidy no afaka hifidy bon efa midika sady zay fa mety tsotratra 100% zany le électeur ireo fa ny tena important ge akoatran'izay e dia hoe firy ny isan'ny olona mifidy mandeha mifidy marina fa zoa ilay mifidy raha sanatria very zoa fa vitsy anisany very zoa mety mbola hoe eny ary fa mandefitra ve ohatra za moa teo ny teny hoe raha mafisina ny asa atao a araka n'la fanazavantsika teo a mety hotratra daholo ny anoratana ny olona rehetra ao anatin'ny lisy mpifidianana anjaran'ny senita ho iateo no mametraka mazavatsara amin'ny mangarahara ny zavabita ny vola teo arakaraka ny vola teo ampelatanana mba analana n'la aiain'ny olona momba an'izay fa rehefa hifidy amin'izay ary la olona rehetra voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana zany hoe la olona rehetra tokony hifidy firy amin'izy ireo no hifidy ny taux de participation zany a dia important satria ny zavatra mety hitranga dia hoe misy korontana noho ny efa nisy resaka ny hoe boikotage na noho ny vitsy loatra ilay olona mpifidy ka hoekena ary ve raha ohatra ka roapolo isan-jato fotsiny ohatra ny mpifidy na dia voasoratra anatin'ny lisitra daholo ary no mifidy eo na telopolo na efapolo izay zany any dia tokony ho jerena akaiky izay zavatra izay mijery indray ntsika ny lafin'ny candida an eo zany dia efa mipetraka amin'izay la problème politika bebe kokoa na dia hoe any ampifidy ary a dia efa mety misy resaka politika satria samy manana ny andaniny iandaniany ireo olo ireo ary efa niady foana hatramin'izay zany a indrindraindrindra moa ireo izay mpanaradiany olona izay tena hita mihitsiny zany hoe mitarika dia mipetraka la fanontaniana amin'ilay hoe amin'izy ity fantatritsika moa zany fa efa misy la commission spéciale any anivon'ny tribunaly efa misy dossier mipetraka fa misy procédure ny ny fijerenany dossier ireny ary na eo ary ny lalànany amin'izyity a ny zavatra takinytsika malagasy dia hoe mba tsy ekena tsonikosa e le tsy maty manota ka eo dia mipetraka hoe amin'ny 26 avril ny dépôt de candidature ho an'ireo izay te ho lany candida zany a
mipetraka le fanontaniana hoe hotratra ve ny fikarakarana ny kany amin'ny resaka amnistia. Ndeha atao hoe ndao ary priorisena zay mangataka ka everina fa hoe candidat na milaza mihitsy fa hoe ho candidatny ffm ny mpikambo resantsika iny rehefa avy eo. Dia amin'izay fotoana izay zany a, raha foy ny fotoana zany ndray, dia mieritreritra hoe efa nisy modelyny e namenyireo filoa anankiroa hoe tokony apetraka eo ambonin'ny ampipo personnel ny intérêt supérieur de la nation. Zah zany dia miteny hoe tokony ho faranana amin'izay ny tateza mita ohatra ny ankamaroan'ny olona maro ary tokony miditra amin'izay ntsika amin'ny fifidianana. Ka raha izay amnisty olona te ho candidat no misakana ny processus rehetra, dia tokony mba mandray modely izy zany amin'ireo filoa roa reo hoe mandefitra izy aloha hoe alao ary a hojerena miadana amin'ny mahamety azy a dans la règle de l'art ny momba ny kanay amin'ny amnisty. Ka manaiky zany zay a fa dia tsy hilatsaka aloha sy andray anjara amin'ity fifidianana manaraka ity. Ohatra ny filoa Marika Ravalomanana, ohatra ny filoa Iandry Rajoelina, fa aleo zany aloha androso ny famahanany krizy ary rehefa mipetraka soma tsara zany a ny olona rehetra voafindy dia hojerena ny mahakasika an'ireo. Hevitra ao zay a zao vona hitako hoe raha zaho manokana aloha zay vao nisy naneho an'izay hevitra zay teto amin'ny fandarana l'invité du zoma, ary tapaha kely ianao professeur Blanche Richard satria zay raha teo no mitondra antsika any amin'ny fanontaniana amin'ity sondage manaraka ity zay efa fantatro ilay izy fa polemika be foana fa efa nyteneniko hoe toizantsika io satria fanehokevitra ny tiantsika atao dia ny fanontaniana mipetraka dia hoe tokony mbola andany lalam-panorenana vaovao ve isika eto Madagasikara ivoahana amin'ny krizy. Horesantsika avy eo no mahatonga an'izay fanontanian' izay professeur Blanche Richard satria ianao mantsy miresaka hoe fifidianana ekeniny rehetra, dia hitantsika hoe natao iny fifidianana fandaninany iny lalam-panorenana iny tamin'ny 2020 a tsy nekeny ny vondrona iraisam-pirenena, tsy nekeny ny ankolafy be dehibe amin'ireo nanao sonia ny tondro zotra amin'izao fotoana izao a, nefa io ny lalam-panorenana izorantsika. Misy ny miteny hoe aha tokony andany lalam-panorenana vaovao tsika, misy ny miteny hoe aha efa fotoana lany a io ny misy eo a ndao tsika izotra amin'io. Dia apetraka amintsika indray raha mifanontaniana mpanaraka ny fandarana l'invité du zoma sy ny TV plus Madagasikara hoe mieritreritra ve ianao tokony mbola andany lalam-panorenana vaovao ve isika mba hivoahana amin'ny krizy eto Madagasikara. Mahatonga an'izay fanontaniako izay mantsy ianao professeur Blanche Richard eo miteny hoe ilay olona tokony hoe manaraka ny ohatra nomeny ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana sy ny filohan'ny teteza mita Andry Rajoelina hoe tsy mirotsaka. Ny zavatra misy dia izao, izy mirahalamy anankireo zao tsy mirotsaka le ataontsika hoe favori, izay aloha zany ny fomba fijerin'ny mpanara-baovao. Mety a ny mpanara-baovao efa mijery hoe mety isy fiantraikany any amin'ny fahazotoan'ny olona ny tahan'ny fahavitrihana andeha hifidy. Raha zao indray tsika miteny hoe reo rehetra mbola mila mangataka amin'isyty koa mila tany ohatra hoe ataontsika hoe ndana daholy a oka aloha hijanona diskalifie aloha nareo amin'ity fifidianana indray mitoraka ity, dia miverina any amin'ilay fifidianana ekeny rehetra resahanao a raha ohatra ve tsy fantatritsika ny zavatra hitranga. Fa raha ohatra ka noho izay zavatra izay eritreretina ho favori rehetrarehetra ary tsy hilatsaka tsy hirotsaka ho candidat, tsy hisy fiatraikana any amin'ny tany fahavitrihana ve, dia hiverina any amin'ilay hoe ekeny rehetra ho ekena ve ilay fifidianana amin'izay fotoana izay. Rehefa miresaka candidat tsika hoe ekeny rehetra, dia hoe soa dia misy candidat tsy manaiky ny valim-pifidianana zany rehefa hoe tsy afaka nilatsaka izy ho candidat. Fa ireo candidat reo aloha dia hoe tsy tenena hoe melahany diskalifie, non, sosokevitra no atao aminy hoe mba ampialan'ny Madagasikara ao anatin'ny teteza mita iroso any amin'ny ara-dalàna, dia mangala modely amin'ny filoa roa izay nametraka ny intérêt supérieur de la nation a ambony noho ny ambition personnel. Izay ambition personnel na dia efa taona ary tsika izany a tsy maintsy miainga amin'ny zava-misy efa taona niezaka ny fandresy lahatra, dia tonga amin'ny stade actuel tsika izao. Inona ny tokony atao? Mbola hoahemitra ve ny fifidianana satria misy condition etsetra etsetra? Zaho dia miteny hoe tokony atao ny fifidianana ary tokony faranana ny teteza mita ary manome sosokevitra ako a amin'ny isorohana izay mety hoe contestation rehetra possible mba ho ekeny rehetra ny valim-pifidianana mivoaka eo. Ny candidat
tsy olona ne ny fidiana e fa foto-kevitra hijoroan'ny olona izay tsy olona iray ihany ko d'ailleurs fa misy olona miaraka aminy manoana azy ary miproposé amin'ny malagasy rehetra fomba hitantanana ny firenena, fomba hitondrana ny firenena. Ka raha ohatra ianao miteny hoe tsy milatsaka ntsony Andriamatoa Andrakajoela, tsy milatsaka ntsony Andriamatoa Marc Ravalomanana, tsy milatsaka koa ireo izay kandida efa fantatra kanefa mety hoe manana dossier, be dia be nge ny kandida mbola eo e. Ary eto izany a nangatahana foana miteny ianao hoe efatra taona teoriana ve vao atsapan'izany. Dialogue no nitadiavina ary dialogue malgasy malgasy en priorité. Zah zany dia miteny amin'izao fotoana izao hoe marina tokoa ny ady hevitra foana ary nitady vahaolana ny mpanao politika ary mpitarika société civile isan-karazany nandritry ny efatra taona. Zah zany dia miteny hoe aok'izay avelao a ny kandida amin'izay no anao resaka malgasy malgasy atrarana ny hoe fifidianana ekeny rehetra io. Ahoana moa izany? Efa misy daty mazava 26 avril no mametraka kandidature. Avelao a ny olona mametraka kandidature. Mazava ho azy izany fa hoe mba tsy atao sakana ny amnisty fa tsy amnisty irery ihany moa fa tsika teo ny resaka FFF fa eo koa aloha hoe fampiavanana. Ny fampiavanana koa dia miresaka manjary mitarika resaka be koa débat ary lasa tsy fifankahalana mihitsy ary fifandirana. Petraka ny FFF tamin'ny voalohany ary ne ry zareo ve le fampihavanana ve tokony ataontsika alohan'ny fifidianana eritreretsika sa mitohina ao ariana? Izaho mantsy eto mijery an'le tetiandro aho izany dia miverina amin'ity fanontaniana petraka ity foana hoe isy ve la fifidianana sa tsy, raha ny zavatra kasaina tao a ohatra ny tery detery la fotoana dia rehefa avy eo tsika hiteny indray hoe ka hoahemotra indray fa tsika mila fifidianana ekeniny rehetra. Hitanao ekeny rehetra ny fifidianana izay ny tena important, tsy ho tsy azo contestena ny valiny mivoaka eo. Ka raha miresaka antsika fampihavanana vao mipetraka fotsiny ary la hoe mpampihavana dia efa nisy polemika be, misy zareo tokony manendry any manendry tena tsy izay ny nanisan'ny nampiemotra ny nomination ny mpikambana ao anatin'la hoe fampihavanana. Noho n'izay nefa mivoaka la izy dia mbola hita ihany fa vao mainka ary la lohan'la mpanendry no nanendry teny fanatrahaahoana fahitanao an'ity izany tsy za zany a dia miteny hoe ny fampihavanana tsy hoe vita eo de niosy anatin'ny fotoana foy ary raha ny tena izy ary a matoa hoe mampiavana satria misy disadisa, matoa misy disadisa satria misimisy olona miady, tsy maintsy olona nananyireo enamaso no mampiavana azy zay izy vao hiavana ary tsy maintsy manaiky koa izy aloha hoehoay manokana ohatran'la kandida hoe mitady amnisty teo dia tsy tokony atao vatony sakana ny irosoana amin'ny fifidianana ny hoe tsy maintsy manao aloha fampiavanana. Nahoana moa raha ohatra ny mivoaka soma tsara zany la fifidianana ekeny rehetra, mipetraka soma tsara zany a ny olona zay verintsika fa hoe mendrika hitondra antsika tafapetraka soma tsara eo amin'ny alalan'ny fampiarana ny lalàna zay misoroka ny fisiny hoe ny tsirariny sy ny tsitsiny dia hipetraka ho azy hoe hiavana ny olona satria foana ny disadisa ny lalàna tokoa nge natao hoe ampirindra ny fiarahamonina. Fa matoantsika misy disadisa sy miady ankehitriny dia maro ny tsy fanarahan-dalàna tsy fampiahana lalàna misy. Dia mitonga any amin'ilay fanontaniana apetrako amin'ny sondage manaraka hoe ny fototra iaingantsika ho an'io repoblika manaraka idirantsika io raha atao ny fifidianana dia iolana mpanorenany repoblika fahaefatra izay naveriko fa hoe tsy nekeniny rehetra satria ianao miresaka fifidianana ekeny rehetra tsy nekeniny rehetra tamin'izany fotoana izany. Roa taona sy tapany atiaorianany nandaniana an'io lalam-panorenana io antsika izany mijery koa la izay le hoe la contexte amin'izao fotoana izao ny fivoaran'ny toedra raham-pirenena raha ny eritreritra ao ve mbola tokony a anakina an'la lalam-panorenana antsika sa tokony hiroso dia anaiky an'io lalam-panorenana io amin'izay ny rehetra manomboka eto? Mbola mpiko ihany ary misy kandidara ny teny mihitsy ny hoe raha zahay ny lany eo a zavatra ataonay voalohany anovan'io constitution io. Ny ezakatsika izany ny fampiresaka ary ny ezakatsika nametraka débat de fond mahakasika ny constitution. Inona moa la constitution?
fametrahana organisation sy fonctionnement any etat ahoana ny fomba hifampitondrana eto amin'ity tany sy firenena ity inona ny antony ny fitsinjara-pahefana koa no mahatonga antsika any amin'ny fandrosoana nefa inona moa ny katsahana fandrosoana ka ny constitution a izay niteraka resaka be nandritry ny efatra taona ary zary dia miteny hoe atramin'ny nazahoantsika fahaleovantena mihitsy ny mandrakandroana dia anaovako izao sosokevitra manaraka izao ny tena izany teo a tsy maintsy mirosontsika amin'ny fifidianana izay no afahantsika mamaha olana ary fifidianana ekeny rehetra soroana daholo izany izay mety hoe hiteraka korontana ary ny dialogue malgasho malgasha dia apetraka entre ny candidat amin'izay fa tsy entre ny mpanao politika sy ireo société civile misaotisaoty eo foanareo a ka hatramin'izaoamin'ny enina amby roapolo aprily izany rehefa mametraka candidature ny candidat rehetra dia sosokevitra ny ahako hoe akoatra n'ilay hoe mametraka izy izany ny candidaturany a donc ao ny caution ao ny lista ny olona mi-représente anazy any amin'ny bureau de vote dia manao sosokevitra ahako hoe tokony misy koa lista ny olona mi-représente azy a any anatin'ny senita satria amin'izay fotoana izay izy dia anaramaso iorganise ny fifidianana ary manana solotena any amin'ny bureau de vote tsy afaka hitenintsony izy avy eo hoe tsy afaka hiconteste izany izy e fa ampiko hoe any anatin'ilay pv any résultat avy eo isaky ny bureau de vote tsy tokony hoe sonian'ilay représentant fotsiny eo eo ny sarany raha azo ataoko ary dia atao mipetatondro ary tokony biometrika mihitsy ny contrôlena n'izany zavatra izany satria raha sanatria izany misy hoe fanakianana dia tokony hoe izy confrontation izany atao ka mba confrontation dans les règles de l'art koa fa tsy ino no atao ampikorotana eo ambonin'izany mba hisoroana sahady koa izany ilay hoe mety korotana teraky ny hoe tsy tianay ny constitution ny quatrième république ny anona io constitution io za dia miteny hoe tokony ilay candidat mihitsy ihany koa mitondra ny constitutionny raha ianao io candidat président indrindraindrindra izany tonga eo amin'ny fitondrana ahoana ny hitsinjaranao ny fahefana hoentinao mankaizy madagasikara zany hoe lahina miaraka amin'ny candidat ndray izany ny constitution efa nisy tatao amin'ny firenena izany zavatra izany fa tamin'izay fotoana izay moa candidat tokana fa inona ny olana moa izany amin'izao fotoana izao raha mametraka soma tsara izy hoe zahay ka satria tsy inona efa misy ho ananao menace hoe raha zahay ny tonga eo any dia izay no ataonay voalohany ary efa fantatra raha mety ampikorotana izany zavatra izany dia aloha soroana mialoha izany ilay fikorotanany apetrao ary a ny constitution hoentinao dia amin'izay fotoana izay izany rehefa tsy ny projet de société andray izany mety ho adihevitra satria le fampelezakevitra ray volana raha tsy diso a ho an'ny fifidianana filoham-pirenena ao anatin'ny ray volana izany a le lalam-panorenana ho atolotra no entina anatin'ny fampelezakevitra fa mety tsy fantoka any amin'ny projet de société intsony projet de société le fotoana mantsiny mety tsy ho ampy ny projet de société a tsy maintsy miankina amin'ny organisation ny firenena sy ny pouvoira rehetra dia iny izany ilay constitution ny constitution eritreretin'ny olona isan-karazany dia efa fantatra sy nampiseho nandritran'izay efatra taona izay afaka misy candidat ray izany mety hiteny hoe za candidat ny anahy dia constitution fédérale ohatra za dia ametraka ny état fédéré eto madagasikara lalaninao a izany dia laninao ny constitution exactement raha za izany candidat fédéraliste constitution fédérale no proposeko ary mazava ho azy fa fédéraliste rehetra namako fa eto izany a dia hojerentsika hoe izy ary no izay mantsy ilay demokrasia iza no lanin'ny majorité kokoa constitution fédérale ve sa constitution état unitaire centralisé ve sa constitution monarchique institutionnelle ve sa arakaraka izay proposeny eo izany io nge professeur blanche richard isan'ny adihevitra amin'izao fotoana izao ny filohan'ny tetezamita moa raha vahiny tamin'ny fandarana tamin'ny herin'ny androany dia ny teny izy hoe tsy isy mihitsy izany izany hoe tetezamita vaovao izany izay resaka mandehandeha eran'ny tanàna amin'izao fotoana izao misy mantsy ny miteny noho izay ilay adihevitra mikasika n'io lalam-panorenan'io dia misy te ametraka mikonokonona an'izany any ambadika any raha ny resaka mandeha hoe te ametraka tetezamita vaovao dia miainga indray ntsika amin'ny fifidianana lalam-panorenana
referendum maloha ary zany raha nyresaka eny an-dalambe rehefa manontanyny olona ianao dia ianao ve mino fa isy ny fifidianana za aloha mino fa isy ihany ny fifidianana fa tsy ho fifidianana filoham-pirenena ozy lay olona misy olona miresaka amiko zany eny an-dalambe rehetra eny fa mety ho na referendum indray no atao amin'io na mety ho zavatra hafa no atao amin'io zay zany le hoe misy mieritreritra hoe teteza mita vaovao efatra taona antsika niezaka ny ady hevitra ary niezaka ijery miaraka no momba n'izany hoe constitution tsy tetezamita vaovao mihitsy no atafitantsika amin'inona ntsony eo indray a araka ny teneniko teo raha nihevitra oka izay ny tetezamita ndao hiditra min'ny fifidianana fa fifidianana rehefa mivoaka eo ny valiny a dia incontestable inona daholo ny mety ampikorotana na hiteraka contestation efa nytenenintsika teo taux de participation ahoana ho ianao raha tsy eo nyfavori mety hisabstenir efa nisy nanao an'izay hoa hoe hoboaka tene io dia za miteneny non anjaran'ny kandida no mandresy lahatra ny olona hoe andao ifidy ary za dia miteny hoe isika rehetra tonga taona afaka mifidy izay manana zo ifidy a dia manainga antsika rehetra mihitsy hijery akaiky ny azontsika mampiasa an'izay zo atsika izay satria nahoana io andro ifidianantsika io ihany no tsy afahana iza na iza aninona na aninona antsika amin'ny fanehontsika izay hevitrintsika ary lehibe dia lehibe izany ho an'ny hoavintsika raiso an-tanana ny hoavintsika mandao daholo hifidy fidio izay heverinao fa mendrika hitantana ny firenena ary tsy olona no fidinao fa tena hoe fotokevitra hijoroany ny projet de société sy ny constitution proposé ny hitondranan'ny madagasikara makaiza ary ny anankiray lehibe dia lehibe ihany ko a rehefa ohatrany ka manahirana antsika hoe fidio zay heverinao fa mendrika mahaiza mifidy a azontsika vadika hoe aza mifidy tsony zay heverinao fa tsy mendrika aza mifidy zay tsy tianao fa aza mijanona any an-trano ianao dia migonigonona any hoe tsisy tiako mandehana mifidy fa io koa zany dia mipetraka tsisy tiany kosa eoka eo mieo mipetraka la vaty fotsy fa dia iny koa moa detaille daholo zany a ary mety hoe polemika andatsaka vaty fotsy izy a midika izay hoe azo adika koa izay hoe mety amiko daholo na i kandida numéro un na kandida numéro deux ny io satria tsy tena fantako ireo mais en tout cas za tsy hifidy ny kandida numéro trois ohatra ka iny a sa mila sarahana koa angambany hoe inona ny vato maty inona ny vato fotsy fa iny indray nefany a zoan'lay olona iny zoan'lay olona iny tsy afaka tenenino mihitsy izy hoe aza mandatsaka vato fotsy fa nitanjona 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 dia hoe rehefa tsy tianao ka hoe zay ve ny antony tsy fidiananao nitanjona am'la resaka taux de participation resantsika teo hoe mifidy avokoa ka eo zany la mahatonga ana amin'teny hoe mila petraka mazava tsara zany hoe taux de participation takany ahoana no accepte tsinka fa raha sanatria zany hoe be deaibe ny olona hoe tsisy tiany daholo fa kandida reo raha ny tena tokony ho izany e zany raha zay ny fanarana dia hoe avereny indray ary dia manova kandida hafa zay mantsy nisan'ny aiahan'ny mpanara-baovao amin'izao a hoe la mpitondra ho avy eo mety ho amin'nyteny vahiny hoe malelu zany hoe raha ohatra ka tsy betsaka ny olona andeha hifidy a eo zany la tahan'ny fahavitrihana aloha mety ho ambany egnany eka tsy ho zay fa adyhevitra ny ataontsika dia eo koa mbola hoe firisanjato avy eo vato azo ny aty amin'ny fiodinana voalohany a dia iny ny tsaran'ny olona rehefa avy eo hoe dikan'izay nge zao isanjato ny malagasy fotsiny no noho ny fidenao zany hoe adihevitra angezabe mihitsy zay mahatonga antsika miteny hoe eropelantanany tsirairay ny andraikitra ampiasana ny ozomy fidy io ny mifidy eo ihanyfidy eo ihany fa ny ofidiny ny ofidiny tsy tokony hososy zay tsy timentsika kosany aloha ny ofidiny satria matoa izy milatsaka ofidina manana hevitra izy zany hitondran'ny firenena anovany ny zava-misy eto madagasikara ary tsy maintsy hiezaka koa izy zany hitaona ny olona hifidy sy andeha hifidy dia eo indrindra no ahitantsika demokratiquement amin'ny fitsaran'ny mpifidy hoe iza no tena tian'ny olona ny heviny sy tian'ny olona raha ny heviny moa no tian'ny olona fa tsy hoe izy ny tian'ny olona zay nge la nyteneniko anao teo kosa zay la nyteneniko anao teo hoe tsy hoe akory ny miala retoretoretoreto a dia tsisy olomanga tsony fa dia tena lany olomanga madagasikara tsia manjary ohatrany hoe zay lay mila fandraisana andraikitra zay lay mila fandraisanafandraisana andraikitra ary zay moa isan'ny nyresahako foana eto amin'ny fandarana hoe reo
mety masika be ilay miteny ireo milaza azy ho intellectuel manam-pahaizana eto amin'ny firenena aiza fotoanany amin'izay zao a tokony andraisana andraikitra ary eto za mo mitenyn'izany foana eto hoe raha tsy tafavoaka amin'izao tsika efa tsy ho tafavoaka tsony ngambany raha zay efa krizy efa taona ny ainan'izay a raha tsy mba zavatra tsara anao orontsika manaraka eo efa ny aina krizy ihany mba jerena hoe inona raha ny lafiny tsara ka hoe misa mila fandraisana andraikitra fa tsy hitabataba ny ambadika ny daholo foana fa tonga ary zao ny fotoana dia mirotsa zay olona mahatsapa hoe tokony manana anjara briky amin'ny firenena ny fandraisana andraikitra aloloha mariana kena tsy amin'ny alalan'ny firotsahana ihany na amin'ny alalany hoe makaseza ihany misy ny intellectuel marobe tena manao politika na izy zany ao anatin'ny parti politika na izy manana ny parti politikany mihitsiny na izy anatin'ny sehatra société civile raha ny universitaire moa ny resana dia mbola mandray anjara amin'izany koa misy professeur be dehibe isan-karazany ao anatin'ny fanaovana politika fa ny universitaire en tant que tel koa dia en tant que enseignant et chercheur sady mampianatra izy no manao fikaroana ary ny fikaroana vokatry ny fikaroany ireny dia atolotriny ny firenena amin'ny alalan'ny conférence séminaire amin'ny alalan'ny écrit na article io na boky io dia mandray anjara tokoa zany ny intellectuel fa effectivement masika be ianao eo ny ao anatin'izay ihany koa ianao teo ny resaka an'ilay hoe eo amin'ny candidat ozy ianao no tokony iainga amin'izay zany ny zavatra rehetra zany hoe mbola miandry any amin'ny 26 April tsika teo a satria ihany voafantatra hoe iza daholo zany la candidat dia tsy tokony hipetraka ve satria adihevitra amin'izao fotoan'izao le hoe io senita amin'izao io mantsy a senita napetraky ny tondro zotra ary solotena ny ankolafi ny ao anatiny io ohatra zao ny ankolafy rajoelina manana solotenao ny UDRC moa zany ny tena marina sy le nanoana azy ireny ny ankolafy raha valomanana manana solotenao nefa ry zareo zao efa tsy candidat inona raha ny atao amin'ireo olona ireo le olona ho candidat mety tsy manana solotena amin'ireo satria tsy tao anatiny le vondrokery nanao soniany la tondro zotra zany hoe mety ho tonga any amin'la hevitra mandeha amin'izao fotoan'izao indray ve zany tsika hoe raha vao isenita io dia anao senita vaovao tsika miainga amin'ilay hoe solotena ny candidat amin'izay ny ao anatiny fa tsy la vondrikery nanao sonia ny tondro zotra ny zavatra nyteneniko teo dia hoe rehefa mametraka candidature ny candidat dia mametraka koa izy liste ny représentantany a ao anatin'ny senita zany indray aloha dia tsy momba loatra n'ilay hoe mandrava foana fa miainga amin'ny zava-misy tsy tazomina io fa atsaraina zany hoe io senita io zany a tsy hoe représentant de politika tsony ny ao zany zay le nataoko teo hoe mba akisaka amin'izay zany la dialogue malgasio malgasy a any amin'la candidat fa tsy any amin'la mpanao politika intsony misy candidat tsy maintsy hoe mpanao politika ny ao aloha e dia ireo candidat reo amin'izay zany a apartira ny zava-misy ny senita ny lalàna rehetra efa misy no manao dialogue entre any zareo mifanaraka amin'ny tsipika rehetra tokony atao sy ny zavatra rehetra tokony atao tsy fanandravana zany na fananganana zavatra vaovao fa fanatsarana ny zavatra efa misy eo dia zay a rehefa mandeha zay malgasho malgasy zay mipetraka zay fitoniana zay a tonga ho azy la fanekeniny international tsika mantsy matetika mitapatapa hoe ny international amin'ny simise etsetra etsetra mais en fin de compte tsika ne miara-manao sini aminy ary tsika ne tsy manao proposition mazavy ti mazava be apetrao any amin'ny candidat amin'izay a ny dialogue malgasho malgasy fa asory amin'ny mpanao politika sy ny société civile sa mitady sy mitarika sy misarika any amin'ny ahafahany manao influence ny raharaha-pirenena ka ireo candidat reo a sady manolotra ny représentant any any amin'ny bureau de vote sy ny programmany no manolotra ny constitutionny no manolotra ny représentantny any anatin'ny senita izy ireo no mifanaraka mijery ny tsipitalao atrarana n'la ataontsika hoe fifidianana ekeny rehetra miresantsika teo hoe quel taux de participation ahoana ny taomana ny olona ifidy fa anjarany zany rehefa manao propagande koa izy eo amin'la fifidianana ekeny rehetra nyresantsika teo hoe miainga avy any amin'la mpifidy aloha hoe tena voasoratra tokoa ve le mpifidy a zay mananjoa ifidy zay aloha ny anankiray eo la ndresantsika moa la carte d'identité efa naroson'ny professeur blanche richard teo ny mikasika ny taremarika sy ny hoe mety ho tanteraka sa tsy ho tanteraka fa eo ihany koa isin'ny fifidianana mangarahara ny resahako eto tena demokratika dia any amin'la lisy mpifidianana mihitsy fantatrintsika ny ady hevitra
teto amin'ny firenena io tsy voazao a nanomboka tamin'ny 1980 teo ny tena nahenokany io le resaka doublon any anatin'ny lisim-pifidianana raha ny firesahan'ny manam-pahaizana amin'ny resaka fifidianana tafaresaka tamin'ireo le ao anatin'le namorona n'le hoe logiciel ifidy a za tsy miteny hoe marina ny azy fa nisy ny fifampiresahana natao dia nasehoan'izy ireo tamin'ny alalan'ny fampisehoana mihitsy tamin'le logiciel hoe ty zao tsika aka lisim-pifidianana ao amin'ny fokontany zao ao amin'ny birao mpifidianana zao dia nijerena teo le izy dia misy doublon be diaibe zay lazain'izy ireo fa tsy hitan'la logiciel ampiasain'ny sonite ny senita amin'izao fotoan'izao io doublon io zany zao dia efa mampametra-panontaniana ny amin'ny tena isiny ny fifidianana mangarara la doublon moa zany mety ho miverina inny telo na inny efatra kory era la anaran'la olona ao ary isan-karazany mihitsy nasehoany teo le hoe mety hoe mikara-panondro mitovy ny numero fa ny anarana samihafa na ny anarana mitovy a fa ny karapanondro na ny trano ipetrahany no misy samihafa zavatra be dehibe ohatra zany ny zavatra anomalia mbola ao anatin'ny lisim-pifidianantsika amin'izao zay le nyteneniko te hoe ny senita zany a tokony manao mihitsy ny rapport précis mba hialana amin'izany ahiahy rehetrarehetra zany 6 avril 7 avril ny dernière ny date délai d'inscription fa 8 juillet ny arrêtage ny liste finale 26 avril mametraka dossier ny candidat anisan'la fanatsarana sy le hoe fifanarahana ny teneniko teo le mijery justement zany rehetrarehetra zany ary zany any hoeazzay mantsyny le nyresantsika hoe anjaran'la représentant ao anatin'ny senita no mijery akaiky ti moa izy lasa tsongoloantsika tena ara-teknika amin'ny pitsopitsony be mihitsy fa rehefa manana an'la représentant ao anatin'ny senita ny candidat rehetra misy foana ahafahany mijery ny resaka rehetra asa vita rehetra ao anatin'ny senita mba hialana amin'izay le nyteneniko teo hoe aiay korotana ka mety hoe zay valin'ny fifidianana mivoaka eo a dia tsy hoekena fa io zany raha vao ohatrany hoe miaraka miorganize miaraka mikarakara miara-manaramaso la fifidianana dia tokony tsy hisy tsony zany le hoe fanakianana indray rehefa mivoaka ny résultat ary eo koa dia mila faritana mazava hoe tokony ray ihany ny mamoaka ny valim-pifidianana satria eto koa zany tsika dia mbola hoe hcc ces zany rehetrarehetrazanyzany rehetrarehetra zany a tsy sanatriavina ingany antsika tsy hitovy mandrakzay mihitsy ny amin'ny côte d'ivoire fa io miankina amintsika rehefa la candidat mihitsy concerné matoa izy milatsaka candidat mieritreritra izy zany fa mety olany ary manantena izy angaha manolany izy mihitsy no responsabilizena ary nytsika rehetra koa araka nyteneniko teo tokony ho responsable ary mandeha mifidy mihitsy aseho iny hevitra ao amin'io fotaona io aza mipetrapetraka any an-trano dia av eo manenina tongotra matanana sanatriavina raha hoe rapitso indray a vitsi kely no mifidy a dia lany eo rakoto na rasoa a dia nefa ny teoriana tsy tianao dia ny maro anisa indray ny hidiny eny amin'ny arabe a andravan'ny zavatra rehetra tokony tsy verenana ntsony zany zavatra zany ka raha ohatra aloha izany fehezitsika miditra tsika zany amin'ny fifidianana aloha fa tsy mety tsony zany hoe mbola anao tetezamita vaovao mbola hitarina ny tetezamita tsia io daty rehetra napetraky ny senita miaraka amin'ny communauté international io a tratra io ratoka anjara antsika rehetra zany no miteny hoe tanteraka reny ratoka rehetrarehetra ny tany saintsika rehetra teo nisy sosikevitra marobe teo mbola atao vato misakana ve ny électeur non ndao tsika rehetra électeur a andray an-tanana ny hoafintsika tsika mihitsy nandeha hisoratra andeha anao karaha-panondro etsetra etsetra ny ati tany amafiso ny asa zany satria raha navitinareo zany 625000 carte identité en 6 mois double eo la fomba fiasa azahoanan'la 880000 d'ici an'la clôture any liste ny candidat sosikevitra ny a mandraisa ohatra ohatrany amin'ny filoa marka ravalimanana sy ny filoa andrajoela manetre tena ataovy ambony asandrato ambony aloha ny intérêt supérieur de la nation a ndao aloha tsika amahan'la crise politika mianjady efa tena tsy zaka intsony ny resaka hoe daholonareo rehetrarehetra amin'ny 2018 nareo rehetrarehetra zay mbola vonona amin'ny 2018 zany dia any amin'ny 2018 ianareo no milatsaka indray raha mbola ao la fitiavanareo sy ny ampiponareo hoe ilatsaka zay mihitsy zay mihitsy mikasika an'la mpifidy a
Ianao teo ny teny hoe mandehana amin'ny fidy, dia avy eo hoe mahaiza amin'ny fidy. Fa isan'ny ady hevitra zao ny resaka bulletin unique, le vatotokana amin'ny fiodinana voalohany, mbola hitantsika eo moa zany amin'ny 26 aprily hoe firmarina ny candidat any amin'ny fiodinana faharoa ho tantara be, satria sady ampy legislative ny ady hevitra mipetraka zany amin'izao, dia hoe arakaraka n'inona moa zany le mipetraka eto amin'ny pejy voalohany, inona ny tokony hanaovana azy. Nisy gazety resaka an'izay androany, arakaraka ny ohatrany tamin'ny taloha ve hoe hitanao le eny amin'ny tableau fametrahana afisy, dia rehefa ny olona mametraka ny kandidatura ny voalohany any amin'ny HCC ny mahazony eo amin'ny tableau laharana voalohany, dia eo amin'ny tableau laharana faharoa ny nametraka faharoa. Dia ho ahoana amin'izay no tantara amin'ity bulletin unique, satria raha ohatra ka reo efa 25, 23 kandida amin'izao fotoana izao izany anaiky any amin'ny pejy faharoa na fahatelo, samy temba ho eto daholo, satria samy malala koa hoe manahoana amin'ny malagasy, ilay malagasy ve hiasa saina andeha hitady aniny any ambadika any, fa mba izay hitany eto amin'ny voalohany eto ny ataony, inona ary ny mety ho sosokevitra amin'izay filaharana ao anatin'ny bulletin unique izay? Voangana izahay teny amin'ny université mihitsy ny ohatra ny nampiasa ny bulletin unique nanao vôty. Izaho dia miteny aminareo hoe efa eny amin'ny université izany a, mbola betsaka no mandiso ary mahatonga vatomaty ny fampiasana an'ilay bulletin unique. Izay mahatonga anahy miteny hoe avelao ny candidat hifanaraka ho amin'ny tsipitalao e, avelao hifanaraka, fa tsy afaka tonga dia impozentsika fotsiny ny bulletin unique. Fa ny bulletin unique koa izany ireo société civile maro be ireo anisan'ny tokony mihetsika daholo manao éducation citoyenne, ary mampianatra izany ny olona ny pitsopitsony rehetra izay tokony ataony. Manomboka hatrany amin'ilay resantsika teo moa izany fanaovana kara-panondro, fazahoana carte électorale ary ilay fifidianana mihitsiny. Ary io koa zavatra anankiray koa dia hoe tokony mba misy koa bureau de vote de proximité eritreretina, satria tsy voatery hoe olona tsy te handeha hifidy koa nena tsy sistiny io kandida no tsy mifidy, fa le fait fotsiny hoe alavitra be ny toerana misy azy ary manahirana azy ny makany amin'ilay bureau de vote. Izany koa dia efa tena resaka pitsopitsona fifidianana any amin'ny resaka teknika izany. Iverenantsika ilay bulletin de vote teo, ilay bulletin de vote io a tsy hoe 30 amin'ny 100 izany ny kandida e. 30 ka, 30 no teneko, ay efa nanisa, ay efa mahita 25 hatreto. Fa izany hoe ny sasany aloha hoe tsy fantatra na azo. Aleo hitantsika ny 26 avril ahafantarantsika iza marina ny kandida. Fa ny ho filoham-pirenena izany a, mitarika firenena izany ene tena zavatra goavana e. Ka rehefa mipetraka hoe misy caution, misy lista mazava représentant eraky ny bureau de vote, ratrany aloha fa ny fifidianana rehetra hatramin'izay ne mety misy olona reny tsy manana représentant any amin'ny bureau de vote akory e, tsy maintsy manana représentant eraky ny senita sy ny ratsamangaikany. Dikan'izay izany a tsy hoe olona fe olona mijoro, fa olona manana fotsikevitra, manana constitution, manana programme, manana olona miaraasamy, voilà. Donc le équipe mihitsy ny mila hitantsika zany hoe iza le équipe. Ka rehefa mipetrapetraka izay zavatra rehetrarehetra izay dia mazava ho azy fa mety tsy hitantsika eo moa e, antsika tsy afaka mi'y sous-estimena iza na iza fa hoe apetrao izay zavatra izay. Ary eo a dia hipetraka la nytenenkuteur rehefa manao dialogue amin'izay zany reo candidat reo, dia ho hitany eo hoe inona daholo ny zavatra tokony ataontsika sy inona daholo ny outil ampiasaintsika mba hatraratsika n'izay hoe fifidianana ekeny rehetra izay. Teneniko foana résultat izany a tsy contestena ntsony, tsy azo contestena ntsony, dia soroana avokoa izany a zay source de contestation possible rehetra. Izay no nahatonga antsika nyresaka an'ilay constitution teo, taux de participation, ny inscrit any amin'ny liste électorale. Io koa tsika zao iresaka io moa ady hevitra nandritry ny andro maromaro teo, fa ny zava-dehibe moa dia hoe nahita maromaritra iraisana ary zareo ilay ady hevitra mikasika an'ilay hoe fifidianana solombavam-bahoaka ny tokony andeha aloha, ny fifidianana filoham-pirenena. Dia efa niteneniko tany am-boalohany hoe nanaiky ny teo anivon'ny fiadidiana ny tetezamita amin'ilay tetiandro vaovao navoaka ny senita miampy an'ilay hoe inona ilay fifidianana andeha aloha. Ny zavatra hisy tranga izany izao a, 24 Jolay a ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany, 25 Septambra ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa miaraka amin'ilay fifidianana solombavam-bahoaka, dia any amin'ny 23 Oktobra moa ny fifidianana ben'ny tanàna. Ny zavatra hitranga izany a, dia ao amin'ilay fiodinana faharoa
mety ho tafapetraka ihany le sary, satria tsika ho mahalala ny malagasy hoe manahoana ny fomba fijery ny fomba fisainany malagasy tahaka atsika rehefa ho avy fifidianana io isy olona anankiroa zany eo kandida tafakatra ho an'ny fiodinana faharoa dia ho avy ty le depute be dabe le lista be dehibe hoe reto ny depute eritreritra any a dia apetrako aminao professeur Blanche Richard hoe tsika ve mieritreritra hoe mbola isy olona hiasa saina lavitra be andeha hitady kandida hafa fa tsy tonga dia ny ray amin'ilay kandida anankiroa zany hoe tonga dia hizara roa zany io ateny mirapirenena antsika io aorina ny o fifidianana ho ampiarahana io satria tonga dia na irakoto na irabe raha ohatra ka zay ny tafakatra eo dia iny ihany koa ny tsy maintsy ho kaosen'ny olona ohatrany hoe lôjika tsotsotra tsy maintsy tonga dia iny no kaosen'ny olona ao amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. Zay mah important le resaka nytenentsika teo hoe ekipa afaka miasa kokoa izy raha ohatra ny ekipa no lany ina moa mety maratsy an'izany fa io a oka tsy ho sous-estime ntsika foana ny elekteur avy alao izy ifindy raha zay ny everiny fa mety a iainantsika zany ary sedraintsika mety tonga dia isy hoe demokratie republika inge zany eo amin'ny antenoerapirenenaoa izy dia vao mainka tsara satria faravaratsa zany mba izy amin'izay ny tena vrai opposant sy ny vrai opposition fa tsy mpanaradreny rano fotsiny hoe bon matetika mantsy nytsika raintsika foana la numéro un fa tsy mba jerentsika ny manodidina an'la numéro un matoa izy angamba ny manao an'ireny zavatra rehetrarehetra ataony rehetra reny a dia satria légitime daholo koa ny zavatra ataony eo zany la resantsika foana hoe fandraisana andraikitra fa sarotra koa ny fanaovana politika zany tsy vitany hoe blanche noira fotsiny misy foana coalition misy foana iny moa matetika matezitra ny olona anisany tena hoe ahafahana mety misoroka an'la hoe mpanaradreny rano fotsiny mpisovaly ozy ny fomba fitenenana mialatsiny amin'la ilazana azy a fa rehefa mazava hoe reto ny ekipa lozikanjavatra angambany hoe la ekipa raha tafita raha ohatra tsara koa ny olona proposeny sy miaraka aminy dia tafita ihany izy fa anatin'ny tanàna koa samihafa io a mantsiny ny depute mantsiny dia tena hoe anatin'ny faritra kelikely kokoa ka mety ho tsolany ny filoa toanany na filohan'ny ekipany fa mety izy no olany ka zay indrindra manko mety ho tafapetraka ve zay sary zay raha zay teneniko hoe raha koto sy rahabe ny manao fiodinana faharoa a sady andeha hifidy an'la filoha zany tsika amin'io a amin'io dimy amby roapolo septambre io ny andeha hifidy a solombavam-bahoaka dia mety isy hifidy an'ny rasolo ve ho solombavam-bahoaka eto tanàna fa ny filoha fidiako dia na rakoto na rahabe eo manko le hoe mety ho isavoritaka ihany a mbola tsy nanao sondage avelany olona hifidy fa za zany dia convaincu fa any amin'ny misy faritra misy olona incontournable moa izyny fitenenana noho ny mamamy mbahoaka azy a noho ny asa vitany a ny hevitra entiny dia solombavam-bahoaka mantsy dia hoe tena hiasa ho an'la tanàna reny a fantatry ny olona fanerasera amin'ny eo foana ary tsy voatery hoe contraire an'la filoa na la filoa no lany zany au niveau an'ny députation fa alohalohanyte la fifidianana dia hitantsika io hoe inona la sary ivoaka zany fa zay mantsy n'la hoe tokony masa miatrika ny fitsaran'ny olona ary la olona zany malheureusement tsy afaka terenao zoan'olona io zany tsy afaka terenao izy fa entanina fotsiny izy zany a araka nytenentsika teo hoe ahaifidy olona everinao fa hitondra soanao ho an'ny tanànanao ho an'ny fiainanao zay fidiana asanareo fiarahamonim-pirenenana izany fiarahamonim-pirenena ny manentana amin'izany a fa ny kandida koa tokony manentana amin'izany a ary ny fanjakana koa tokony manentana amin'izany ary ny olona samy anatin'ny tanàna koa mahay sy tokony mifanentana amin'izany fa la zavatra resahanao zay koa misy adi hevitra ihany aterak' izay ianao teo ny teny hoe misy olona mamim-bahoaka eo amin'ny tanàna na vita zavatra teo amin'ny tanàna tsy afaka hiteny aloha satria za eto Antananarivo eto ambonin'ity latabatra ity no sao dia mianan-kendry ka ny zavatra mitranga any amin'ny ambany vohitra rehetra ny tsy fantatra fa ny zavatra misy koa nefany a raha mbola izay foana no ataontsika sarotra nisiny la fanavaozana n'la mpanao politika eto Madagasikara le renouvellement
de la classe politique mihitsy ny resahako ao anatin'izay satria fantatrintsika izany tsy hanonona anarana mba tsy hoe animba olona eto amin'ny plateau an'ny l'invité du Zoom fa misy olona nge fantatra hoe efa mpanao an'izao eto amin'ny firenena fa dia lany foana io olona io any amin'ny any dia lany foana dia efa nanomboka tamin'ny taona 350 ny tsaroko a tamin'ny 350 tsika no nifidy filoham-pirenena dia nametraka ny assemblée nationale voalohany tamin'ny repoblika fahatelo fa mbola misy olona tao tamin'izany ao hatramin'izao dia inona moa ny ataonao kreo ihany ny fidin'olona any amin'ny tanànany any nefa dia olona efa fantatra fa manana dossier daholo izay la zohan'la olona mifidy ary izay mahatonga anahako manentana antsika mpifidy teo hoe raha tsy tianao la olona aza mifidy azy fa aza mijanona any an-trano fa mandehana mifidy fa mahaiza mifidy tsy voatery olona ray foana tsy inona no kandida eo fa misy maro azonao isafidianana farafaratsiny izany aza fidiana ntsony zay tsy mendrika farafaratsiny ay akoatran'izay any resaka datiny fifidianana io tsika ianao mpampianatra marina fa hoe eny amin'ny oniversité a fa zao ireo datiny fifidianana ireo a misy mifanindrinindry aty amin'ny fanadinam-panjakana ohatra zao tsika miresaka hoe amin'ny 24 Jolay tsika ny anao fifidianana filoham-pirenena nefany a 15 Jolay tsika manao ny CEPE ny ankizikely marina fa reny ankizikely ireny tsy mifidy fa ny ray aman-dreniny hosahirana ny aminy eo koa ny mpampianatra zay mbola hitsara sy ny sisa dikan'izay ny sekoly amin'io fotoana io mbola nomanana fanadinam-panjakana nefa eto amintsika ny sekoly no anaovana biraom-pifidianana ny 25 Jolay zany hoe 5 andro ao arinan'la fifidianana fiodinana voalohany a anao BEPC indray tsika dia ny akoatr'izay any amin'ny volana aogostra ao anatina campagne a ho an'ny fiodinana faharoa tsika misy ny fanadinana bakaloria ahoana ny mety ho fisaringotan'izay raharaha politika sy ny fampianarana indrindra ho anatina fotoam-panadinana ny ankizy zany a propagande no hitany isan'andro san'andro eo anisany mety hitarika korotana izay zavatr'izay ary anisany mety tsy andehanan'ny olona any amin'ny fifidianana effectivement satria hovariana izy aloha hiencadren'ny zanany izay manala fanadinana ka eo indrindra la mahatonga ana miteny hoe miainga foana tsika ny zava-misy a ary manatsara ka raha vao hiteny eto mantsiny zao indray zany hoe ndanarany kandida mijery akaiky an'izay miaraka amin'ny senita so dia lazain'ny olona eto io fa aemitry ny madamontina realy professeur blanche richard ny fifidianana isy amoko izay antsoatsy a satria jerenge tsika zao miresaka baka BEPC manko mety hoe mbola eo amin'ny 5 ambin'ny folo taona 4 ambin'ny folo 5 ambin'ny folo la ankizy manala BEPC fa ti amin'ny baka tafiditra ao anatin'la taona mihitsy ireo ankizy ireo ve hifantoka any amin'izany fifidianana izany nefa ny baka ny ara manahirana ny sainy zay ka eo indrindra la verina any amin'ilay fanontaniana napetraka hoe mino ve ianao dia la valiny teo hoe raha vonona daholo ny ara teknika irosoana amin'izany a vity io fa eo ianao zao dia efa mametraka sahady point anankiray a mety isy ny fikorotanana ary tsy hatrarantsika n'la nytenenina teo hoe na manelingelona n'la nytenenintsika teo hoe fifidianana ekeny rehetra dia zay ko izany zao a anisan'ny tokony hoe averina jerena akaiky matetika mantsitsika hoe nanankina be an'ny senita amin'ilay hoe miemitra rehefa nazavaina lay izy hoe ara teknika ny nampiemitra azy any hoe nanaiky any tsika ny tena olana mantsinylay hoe vonina izahay dia zao indray hoe vonina fa io indray ny daty vaovao misy zavatra hafa nefa efa nytenenina misy an'izao zay n natonga nanyteny teo hoe tokony mba manao mangarahara ny senita amin'ny rapport'ny zavatra rehetra ataony ary zay tenenina izay indrindra zay ko a tokony ho raisiny en considération so dia avy eo indray hoe so dia fanahinina mihitsy ny nakorotanana ve manjary hiteraka polemika vaovao indray bon ny fanadinan'ny ankizy ve no ahemitra mila jerena koa hoe programmation io koa takany ahoana satria ny calendrier ny fampianarana antsika sy ny fampianarana en général ane zao efa tena marary be koa e misavoritaka tateraksavoritaka dia ahoana ny atao zany rehetrarehetra zany mila jerena akaiky ka zay mantsy miteraka an'la adhevitra professeur blanche richard amin'le hoe maleo tena ve ny senita ny communauté internationale nge azo antoka mihitsy fa tsy ao anatin'ny eritreriny mihitsy ny fanadiana mpanjakana eto amintsika
fanadina mpanjakana ny velany mety ao an-tsainy izay vita alohan'ny faran'ny volana jiona amin'ny ankapobeny ny fanadinana rehetra ny velany milohan'ny andehanana miala sasatra volana jolay dia mahaleo tena tokoa ve ny senita ary izay ny ady hevitra amin'izao fotoana izao hoe tsy ny senita ny manapa-kevitra eto Madagasikara fa ny vondrona iraisam-pirenena amin'izay izay ilay niteneniko tamin'ny nyresaka tamin'ny filohan'ny teteza mita hoe ny vondrona iraisam-pirenena amin'izay io mitondra ny baolina ilay tao amintsika io dia anjarantsika ny mandray an'ilay baolina sy mahay mijijy baolina araka nyteneniko teo ny aloha ny fomba fahitako hoe hahafahantsika maneho ny hevitrantsika izany dia hoe mba maharonany amin'ilay dialogue malgasy malgasy mahombo ny resaka dia lay efa nyteneniko teo aleo a ny kandida amin'izay no manana solotena mihitsy ao anatin'ilay senita ary apa indépendant bebe kokoa an'ilay senita ka hijery arak'izay tenenao izay amin'ny atsipriany hoe ny mahakasika atsika mihitsy ny calendrier aloha fampianarana dia tsy mitovy mihitsy ny atsika sy ny any velany mariny izany fa angambany ve hoe tsisy ny teny sy nahatsikaritra ny io fifanitsahany daty io zay mahatsara an'ilay hoe miainga amin'ny zava-misy a dia manatsara fa za dia miteny hoe tsy resaka entre ny mpanao politika intsony ny tokony atao izany izao efa aleo amin'izay a entre candida aiza ilay candida fampiresanareo a ahoana ny fitsipidalao a ary mivoa amin'izay koa nareo hoe efa betsaka mivoaka ozy ianao fa lay tenentsika teo izany hoe lay candida mafeny fepetra maromaro a irosonany amin'ilay fanatsarana ny zava-misy malgasy malgasy entre candida manatsara ny rehetra mihitsy misoroka izay mety ampikorotana dia ho tafavoakitsika amin'ilay hoe fifidianana eken'ny rehetra ohatrany hoe nanany any any tenen'ilay hoe mivoa amin'izay nareo candida fa io koa ady hevitra professeur blanche richard misy ny miteny hoe isan'ny nanemorana n'izao fifidianana izao a satria mbola tsy manana ny candida ny vondrona iraisam-pirenena resaka fantatritsika izany resahan'ny olona rehetrarehetra hoe rehefa nanomboka niditra izy ary nosakanany ny filoha teo aloha Ravalomanana sy ny filohan'ny teteza mitandry Rajoelina tsy mahazo mirotsaka ametraka ny olona izy ho antsika izay mandinika ny raharaham-pirenena dia mahafantatra an'izany hoe te ametraka ny olony a ny vondrona iraisam-pirenena dia misy miteny hoe izay ny mahatonga ny fanemorana satria tsy mbola nahita ny olona mety aminy na koa ny olony maromaritra iraisana eo amin-dry zareo samy lehibe izay niady amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao dia izay nisany natonga ny fanemorana ny fifidianana ahoana ny fomba fijerinao an'izay ninninona lazaintsika aloha lay fifidianana tsy isy mihitsy raha tsy feno a lay famatsiam-bola avy any amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena amin'izareo mihitsy tsika amin'izao zay ny mahatonga amin'ny teny hoe tokony mamoaka mihitsy ny senita hoe inona ny activité miprogrammeny dans le temps a ohatrinona ny volan'ny tadiavina inona ny efa vita mba hialana amin'izay resaka izay hoe nahemitra satria problème teknika ve sa nahemitra satria problème politika sady politika ny teknika en fin de compte fa raha ohatra ntsika izany mandeha amin'ilay resaka nytenentsika teo hoe mifanaraka ny candida na manana ny candida atolony ary ny firenena isan-karazany fa rehefa lay malagasy no mijoro mifidy maneho ny heviny aiza ny afantarantsika zay résultat ivoaka eo e hoe candida an'iza ary no lany candida an'ny malagasy ve sa candida an'ny firenena iza aleo andeha lay fifidianana fa lay fifidianana ho a tsy afaka alefalefa amin'izao fotsiny fa tsy mba fifidianana tsara omana fifidianana tsy teraka korontana ka ho tsika iraina indray ny valiny no atao io moa manana didingezabe amin'izany zahay mpanao gazety ny tena marina rehefa ho avy io hipetraka daholo ny dosie za mitenin'izany foana andaoka roa antsika momba n'ireo candida rehetrarehetra ireo avoaka antsika amin'olona amin'izay hoe iza ny olon' iza iza no iza mba tsy hoe ampamoaka fa tena fampahafantarana ny olona mihitsy ianao miteny hoe tokony mba hifidy tsara amin'izay tsika izay na ataoko hoe raha mity tsika mbola diso safidy na ratsy safidy a dia tsy fantatro na hoviana indray tsika nanana chance vaovao ty fireneny ity a iaina krizy vaovao indray ve vao ametraka safidy tsara mbola iverina eo amin'ilay daty a ohatra mifanakaiky be ilay izy teo a amin'ny fomba fijeriko moa izany a dia izay no anontaniko anao professeur blanche richard ahoana amin'ny fomba fijerinao anyrety daty reto hoe efatra amby roapolo jolay a dia marina aloha misy aogostra septambra misy roa volana izany eo anelanelan'ny fiodinana voalohany sy ny fiodinana faharoa fa eo anelanelan'ny
fiodinana faharoa sy ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fifidianana ben tanàna izay apetraka hoe amin'ny 23 oktobra, septambra, oktobra, ray volana latsaka kely, ampy ve izay? Dia mbola miverina amin'ilay tenintsika teo ihany. Raha misy ny fikarakarana sy ny fiomanana ahafahana miatrika an'izany rehetrarehetra izany ary fomba mila voaka ny senita mihitsy izany mba hialana amin'ilay aiain'ny olona dia vita. Tsisy zavatra tsy vita izany raha ohatra ny ka eo ampelatanana ilay moyen ahavitanana azy. Tsika moa izany dia efa resaka teo resaka informatika efa ho informatisena ny zavatra rehetra. Ampy ve izany? Rehefa vita ny fiomanana rehetra, ampy ve izany? Fanontaniana mipetraka daholo izany fa raiky tena hoe sao dia ny prezidanty Atala Beatrice no ny invitenao androany ny nangapahanao tsipirian'ny teknika. Ah, amin'ny maha olom-pirenena, amin'ny fiarahamonim-pirenena anao a, dia ozy hoe tena afaka hifampiresahantsika izany rehetrarehetra izany. Raiky amin'ny 50 ny depute, izay ny tapaka tamin'ny filan-kevitry ny ministra farany teo a, manahoana indray ny fomba fijerinao an'izay, ampy sa misy zavatra manahoana satria nisy fifandirana ihany na tamin'io isy io ary teo anivo ny fiadidiana ny repoblika sy ny fiadidiana ny primatura. Ie, ny zavatra rehetra mivoaka amin'izao tsika miteny izao dia efa nidebatevana tany anatin'ny exécutif ary io no arosony. Izaho moa teo niteny hoe rehefa mivory ny kandida dia mifanaraka izy dia miainga izy amin'ny zava-misy ireo lalàna isan-karazany ireo fa izaho miteny hoe tsisy zavatra figé. Raha iverina fa mety mbola anakorotana, raha iverina fa mbola azo atsaraina dia tokony atsaraina. Raiky amin'ny 50 ny depute a, zavatra araka ny nazavana tamintsika dia hoe en fonction an'ilay circonscription électorale sy nombre ny population. Ny zavatra nisy a amin'ny élection rehetra lasa hatramin'izay ka hatramin'izao, mamaly koa ilay aiainao teo, tsy voatery hoe ny filoha na kandida na azo vato betsaka amin'ny filatsahana amin'ny présidentiel dia ho présent any amin'ny législative izay dia mbola veriko indray. Dia nisy foana izany na tamin'ny 2006, 2001, 96, 92. Ny tena hoe be olona tany anatin'ny assemblée nationale izao dia ny parti tim sady nahazo ny présidentiel no nahazo ny majorité parlementaire na tamin'ny 2006, 2007, 2002 na 2001 izany. Dia mitovitovy amin'izay ihany koa ny arema. Fa ny kandida hafa sasany a, mety hoe nahazo vato izy, placé izy deuxième, troisième place, fa mety tsy hita mihitsy izy tany amin'ny parlement. Io koa tokony apetraka izany ngamba ny anatin'ny adihevitra hoe ny tena zava-dehibe eto amin'ny firenena nge amin'io resaka depute ilay dia famadihana palitao ao anatiny ao hoe io iverenantsika foana hoe hatramin'ity repoblika nanomboka tamin'ny repoblika fahatelo nisian'ilay majorité à géométrie variable ao amin'io antenimiera-pirenena io fa ny menamena ary izay ny atahorana. Izay moa ilay resahana foana teto ilay hoe resaka ilay hoe problèmena suivisme ozy ry zareo, ino ho an'ilay mpifidy hoe andeha hifidy dia izay olona lany izay ny teneniko hoe eo aloha ny kandida eo hosahirakirana ihany izay tsy tonga ao amin'ny deuxième tour. Mety ho sarotsarotra ihany satria ilay olona mety tonga dia hoe karaha zavy hifidy any rabe ho aho dia ny député any rabe ihany koa no fidiako, mety izay no andeha ho any anatin'ny sain'ny olona. Fa ny tena olana rehefa tonga ao amin'ilay antenimiera-pirenena le miovaova tsy mipetraka atsika mety aty amin'ny fifidianana ilay olona ny eritreritra hoe raha rabe no fidiako filoham-pirenena ny député any rakoto no ataoko mba hanohatra any rabe. Kanefa ny député any rakoto rehefa tonga ao amin'ny antenimiera-pirenena lasa manohana any rabe ilay filoham-pirenena ihany. Izay ny olana angezabe eto Madagasikara sao dia tokony misy lalàna ve azo apetraka hoe tsy azo atao ny mamadika palitao fa rehefa rina ianao dia ri fa tsy mahazo hoe tonga ao ianao dia mivadika maitsomaitso indray na orange. Ny azo atao dia hoe rehefa mametraka kandidatura ny maitso dia fantatra daholo hatrany amin'ny farany ambany ka hatrany amin'ny farany ambony ny ekipany. Izany hoe iza no alatsaka filoha, iza no alatsaka député, iza no alatsaka any amin'ny commune. Ianao fa tsy mahamenatra an'ilay olona ilay izy professeur Blanche Richard fa sao dia lalàna mihitsy ny hamatorana hoe tsy mahazo mivadibadika toko politika ianao rehefa tonga ao. Anjaran'ny mpifidy koa no mifindy ary manana une certaine logique hoe rehefa mifidy an-drakoto ako dia tsaratsara kokoa raha ny ekipa an-drakoto miara-miasa amin-drakoto. Toy izay ny ekipa an-drasoa. Nefa rehefa jerena akaiky ilay hoe proximité eo, mety misy olona na lany ary ilay filoha ary izy mihitsy ary mety mifidy an'ilay filoha
mety olo-kafa ny fidiny satria iny no atokisany kokoa. Dia eo izany ilay mila mafy mihitsy ilay éducation citoyenne, mila mafy ilay fampahafantarana ny olona ozy ianao teo. Anjara izany izao dia efa asan'ny intellectuel koa izany, fa ilay foto-kevitra hijoroany io dia ampianarina koa ny olona izany hoe mifindy ary manohana foto-kevitra fa tsy olona. Fa na tiana na tsy tiana nefany a, misy olona koa mahefa, misy olona tsy manao. Izay hoe lalàna daholo ny tokony ame tsika io izany, raha tsisy lalàna io tsisy lalàna raha manaonao foana. Aleo mba hisy lalàna hamatotra antsika, fa izany koa tsika raha mbola te hijery an'io resaka hoe foto-kevitra ny tokony ho izy fa tsy izao, dia aleo mihitsy lalàna ny tenenina hoe eny olona mizara ny zaosizaosizao aminareo a, tsia fa mba resaka hevitra no atao a izany ny zavatra. Izaho dia sur certaine fa rehefa miara-mikondono kandida dia ho tafavoaka daholo izany hevitra rehetrarehetra izany, isoroana ny korotana. Inona ny zavatra tadiavintsika? Retour à l'ordre constitutionnel izany ene, dia hoe miverina amin'ny ara-dalàna anao, fampiarana ny lalàna e. Mila fahamarinana izany, mila olo marina izany, fa rehefa tsy marina ianao ve moa hampiatra lalàna? Ary ny fampiarana ny lalàna araka ny tenentsika teo hoe ilay lalàna ne fandrindrana amin'ny fiarahamonina e. Misy ilay lalàna eto amintsika fa ilay misy ireo ary tsy ampiarina akory. Ary rehefa miresaka tsika izao hoe foto-kevitra, fahamarinana, fahamasinana, fanaraha-penitra, fitiavana, zavatra tokony mifameno daholo anie izany ary tokony tsy sarahana sy afaka miaraka. Ary ny fiarahan'izay rehetrarehetra izay d'ailleurs no azahoana fahalalahana, liberté. Rehefa mba manana une certaine liberté ianao, une certaine marge de manœuvre, afaka mampandroso ary tonga any amin'ny fandrosoana. Inona ny adivana foana isan'andro isan'andro eo lasa ohatrany hoe manao faux problème tsika, fa azo atambatra izany rehetrarehetra izany ary izay ny tadiavina. Iza izany a no afaka sady marina, mampiatra lalàna, masina, manara-penitra, tia, afaka alome antsika fahalalahana ary ampandroso antsika. Ozay hoe tsy very olomanga Madagasikara. Tsy very olomanga Madagasikara. Manatenytsika fa misy izany olona izany any hoany hiverina kely amin'ny raharaham-pirenena maranantsika azy professeur Blanche Richard. Fantatsika ao anatin'izany adhevitra rehetrarehetra izany any nefa ilay izy a ny disadisa ve ny ilazantsika azy izany tsy fitovikevitra eo amin'ny prime ministre Omer Berzika sy ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina mandeha ny resaka amin'izao fotoana izao manoloana ny fivoaran'ny toetra raharaham-pirenena. Raha nitenenao mantsy teo ilay resaka tetezamita vaovao dia aleo aloha teneniko eto hoe misy ny miteny hoe ary raha ny tena marina moa tsy manafina an'izany ny vondrona iraisam-pirenena manohana ny prime ministre Omer Berzika, dia misy ny miteny aloha hoe izy ny tiandrareo apetraka amin'izany resaka tetezamita vaovao izany. Fa ny tena tiako atongavana dia amin'ilay adihevitra amin'izao fotoana izao hoe mieritreritra raha nanontaniana moa ny filohan'ny tetezamita tamin'ny herin'ny androany a, izy tsy namaliny izay mivantana hoe anala izy sa tsy anala ny prime ministre Omer Berzika, fa napetrany fotsiny hoe izy dia manana ny fahefana feno manendry a sy manala ny prime ministre araka ny tondrozotra izay ny nambarany. Mety ho vahaolana ve? Satria misy miteny efa misy mikonokonona ny hoany ny fomba mety analana ny prime ministre Omer Berzika. Mety vahaolana amin'ny fivoahantsika amin'ny krizy ve sa mety hiteraka korotana vaovao a ny mety ho fanesorana na fikasana anala ny prime ministre Omer Berzika? Rehefa ny resaka constitution isika teo a dia efa niteny ahako fa raha za manokana aloha tsy manohana an'izany hevitra hoe manao tetezamita vaovao izany intsony, fa manohana ny hevitra hoe soroy ny manakana rehetra ny anaovana fifidianana ary irosoy ny fifidianana. Fa ny firosonany amin'izany fifidianana izany koa dia misy anjara andraikitra lehibe ny exécutif ary eo dia tsy azo sarahana ny filoha sy ny gouvernementa. Dia veriko fa izay ley teneniko hoe raha mbola ny mpanao politika foana no hojerena eto a dia ho lany andro ato foana tsika satria tsy tafavoaka mihitsy, fa voain'ny kandida dia velao ny kandida no hifampiresaka. Valiteniko izany dia hoe raha za manokana aloha dia tsy momba ntsony an'izany hoe tetezamita vaovao izany ntsony. Hoe mbola anakorotan-javatra hoe mbola anakorotana ve sa mbola ohatrany hoe fifidianana izany izao no tokony himasony izay. Raharaham-pirenena mbola nisongadina tamin'ity herinandro ity ihany koa ny resaka professeur Alain Tehindrazanarivelo a izay voantso teny amin'ny Bianco miteraka resabe eny rehetra eny a. Manahoana ny fomba fijerinao an'io raharaha io?
Ny fanamarihana voalohany aloha ilay ty professeur ty an, ny professeur a titre grady, ka tsy ny olona rehetra no professeur fa olona manana habilitation en dirigé des recherches, zany hoe diplôme efa aorianany doctorat no atao hoe professeur. Miresaka professeur a Alain-Tahindrazanahary ianao mantsy, dia professeur aloha zany no hitako voalohany indrindrany. Ny olona manana doctorat dia atao hoe maître de conférence, ny olona manana DEA dia atao hoe assistant. Tsy maintsy hoe assistant ianao zany vao afaka manomboka miasa eny amin'ny université. Zay olona rehetra zany a manana io diplôme io koa nefa dia tsy tonga dia mahazo an'ilay grade titre hoe professeur, fa tsy maintsy mangataka izy aloha zany a fampidirana anazy, fanomezana anazy an'izany. Mety manana zany ianao an'ilay diplôma nefa mbola tsy tonga ny fotoana na voarainao dia mbola tsy mahazo mitondra an'izany titre zany ianao. Mety koa efa retraité ianao vao nanao an'izany a dia efa tsy azo raisina ntsony zany ianao ho anisan'ny professeur. Tiako hiaviana dia izao, zay olona rehetra zany manao ny tsy mety a dia manjary manala baraka. Ka ny voalohany indrindrany aloha dia hoe tokony zay manao usurpation rehetra na titre tokony enjehan'ny fanjakana sy fahaizina. Manaraka an'izany a, usurpation zany professeur Tahindrazanahary zay tokony amin'ny teny, manaraka an'izany a ho tonga amin'izay ntsika amin'ilay cas professeur Tahindrazanahary, ohatrany hoe nanararoatra fotsiny aka ianao ilay teny hoe professeur. Misy problème, ny problème en général na ny professeur zany aloha dia hoe iza marina no atao hoe professeur a, tokony ho enjehana sy fahaizina zay tsy tokony hitondra an'izany a ka mampiasa an'izany satria manjary ohatrany mahavarahontsana ny olona. Manarak'izay an, ka anankiray izay mitranga, ny zavatra misy zany dia hoe na nipetraky ny bianco any amin'ny chaîne pénale any faravohitra ny dossier a fitoriana an'io olona io. Ny bianco zany a rehefa hoe mitransmettre dossier any amin'ny chaîne pénale, ny dikany zany dia hoe recevable ilay fitoriana fa tsy vitan'ny recevable fa fondé par rapport amin'ny enquête izay nataony. Dia eto zany dia miteny mihitsiny hoe n'iza n'iza zany manao ny tsy mety, fa indrindraindrindra moa zany fa hoe universitaire de surcroît koa ve hoe professeur raha ohatra ny recevable ny fitoriana contre azy. Raha ohatra fondé ny fitoriana contre azy a dia tsy tokony hamaivan'ny fitsarana zany fa tokony ho tsaraina amin'ny lalàna misy ary fahaizina araka ny izay zavatra tena hoe voaprofo zany fa nataony. Ary io na iza na iza, averiko indray ary miinsista surtout ka hoe universitaire zany, mba eritreretany hoe universitaire zany anie zany ilay tena hoe mampianatra eny amin'ny faratapony mba olona rapitso hitondra atsika hikarakaratsika. Tonga dia manameloka ny tsy manameloka averiko indray an, rehefa ny bianco no mampita dossier any amin'ny chaîne pénale any faravohitra, ny dikan'izay dia recevable ny fitoriana, fondé ny fitoriana. Raha toa ka recevable ny fitoriana ary fondé ny fitoriana, ao ny profo rehetra, dia tokony tsy hamevan'ny fitsarana ilay fitoriana ary tokony hampiari ny lalàna izay sahaza an'ilay eloka natao. Verina amin'ilay nitenentsika teo mantsitsika hoe misy anie ny lalàna efa hampiarina ve. Manao ny asany ny bianco a, ny asany tsy mitsara sy manamelo fa mampita an'ilay dossier. Tonga dia nietsika nefa ny teo anivon'ny CST mametraka ny immunité aloha voalohany ary a misy koa miresaka hoe ambadika politika ny mahatonga an'ilay dossier potra na napotra na foronina. Ny immunité zany a araka ny efa navoaka ny HCC dia ny olona voafindy no manana immunité parlementaire. Amin'izao tsika miteny zao an, tsy parlementaire député a cour na sénateur ny ao anatin'ny tetezamita fa araka ny anarany a conseiller supérieur de la transition na conseiller de la transition fa manao ny asan'ny parlementaire. Ilay immunité zany aloha dia tsy mipetraka, tsy manana immunité ireo olonireo, ary izay ngamba ny mahatonga ny bianco na asa nanao an'ilay enquête sy mampiantso an'ilay olona voalohany izay. Faharoa manaraka an'izay a, misy ambadika politika ve rehefa transmis any amin'ny chaîne pénale ny dossier a, ohatra ny processus rehetra sy ny procédure rehetra any anatin'ny fitsarana
dia mazava ho azy fa mbola azo atao koa izany a ny enquête any amin'ny parquet, ny enquête any amin'ny juge d'instruction ahafahana manaprofo an'izay zavatra tenenina izay hoe misy ambadika politika ve dia tsy mitombona akory izany fa fanenjehana fotsiny sa tena mitombona marina tokoa ndao tsaraina. Fa io izany dia miinsista mihitsy ny araky hoe anisan'ny fototra tsy mampandroso atsika ny tsy maty manota sy ny tsy fampiarana ny lalàna, ary tokony ampiarina mihitsy ny lalàna izany a, izay ilay resantsika teo hoe famarinana, ny fahamasinana, fampiarana lalàna daholo izany. Fa rehefa miatra araka ny tokony ho izy ny lalàna, manjaka amin'izay izany ny rariny sy nisiny a, tsisy disadisa izany tsonga dia hifankatiantsika ary miavana ho azy, miavana ho azy. Ny antenaina fotsiny a dia hiatra amin'ny rehetra ny lalàna mba tsy aloha dia miteny hoe tokony miatra amin'ny rehetra, tokony miatra amin'ny rehetra na iza na iza ny lalàna. Fa natonga na ny insiste teo moa hoe manala baraka mihitsiny koa raha intellectuel no manao zavatra tsy mety takan'izany ary tsy azo ekena. Fa indrindraindrindra fa universitaira koa ve manjary manala baraka ny sasany, ary tena matsisy valeur intsony ny université. Ka io ka ny professeur Alain Tahindrazana Revelo ray izay, fa raha misy ka rehetra hafa koa dia akoatra ny universitaira, ny intellectuel, n'iza n'iza koa izany araka ny tenenao, dia tokony hoe tsisy hoe eo ambony lalàna izany fa mpiarina ny lalàna. Tapitra ny fotoanantsika ny teninao farany professeur Blanche Richard. Ny teniko farany izany dia manentana antsika rehetra ny kandida moa izany indrindraindrindra hifanantona, hijery ary anao dialoga ny atrarantsika faran'izay aingana ny fifidianana, tsy fifidianana fififidianana, fifidianana ekeny rehetra ka nyvaliteniny ny valiny mivoaka eo dia tsy azokianina. Dia toraka izany koa isika rehetra tsirairay mihitsy mpifidy koa manentana antsika rehetra izany a andray an-tanana no avintsika, tena hoe andeha ampiasa n'la zoantsika hifidy. Misaotra anao indrindra professeur Blanche Nirina Richard nanaiky nasainy ny fandarana l'invité du zoma tamin'ny ity androany tia. Azo lazaina amin'ny ankapobeny nitondra fijerina teknisianina tsy mpanao politika nitondra ny heviny a teto amin'ny fandarantsika. Averiko kely aty amin'ny farany a ny sondagentsika tamin'ity herinandro ity hoe inona ny fanontaniana napetraka hoe mino ve ianao fa misy tokoa ny fifidianana amin'ity taony tia, dia 5/16% tsika no milaza hoe tsia, tsy mino izany tsika hoe isan'ny fifidianana, ary 0.63% tsika no nilaza fa hoe eny izy tokoa ny fifidianana. Tsika izay mpanaraka ny TV Plus Madagasikara no namoaka an'izay a hevitrantsika izay. Ny fanontaniantsika manaraka indray a dia ny amin'ny hoe manahoana ny hevitrao, tokony mbola andany lalam-panorenana vaovao ve isika ivoahana amin'ny krizy eto Madagasikara? Omeo koa ny hevitrao raha mihevitra ianao fa okantsika hijanona amin'io lalam-panorenan'ny repoblika fahaefatra io a, dia miteny ianao hoe tsia, tsy tokony andany lalam-panorenana vaovao intsony sika. Raha mieritreritra ianao fa tsy izy io lalam-panorenana io a, dia milaza indray ianao eny, tokony andany lalam-panorenana vaovao sika. Ahitana ny hevitra ny apetraka ihany ny hevitry ny mpanaraka ny fandarana l'invité du zoma sy ny mpanaraka ny TV Plus Madagasikara no anaovantsika an'izay sondage izay. Za miteny foana hoe aza voafatotry ny tenintsika na sondage ny ilazantsika an'io, na pronostika ny ilazantsika an'io araka ny torohevitry ny professeur Blanche Richard. Fa ny zava-dehibe dia hoe maneho hevitra tsika, ary amin'ny laharan-tarobia misoratra eo ambany io, satria tsy tadidiko manontolo ny anina fa hitantsika misoratra eo ambany io a ny laharan-tarobia mahakasika an'izay. Misaotra indrindra tompoko, misaotra anao professeur Blanche Nirina Richard nanaiky nasain'ny fandarana, ary dia mbola manome fotoana ho antsika indray amin'ny herinaino toy izao a mandra-piona tompoko lasy tompoko vavy.